Non, Jésus, digne d'être loué, digne est ton nom, digne est ton nom, tu es Jésus, digne d'être adoré, digne est ton nom. Nous allons prier ensemble dans ce moment. Remercions le Seigneur ensemble pour ce moment d'aujourd'hui. Que chacun élève sa voix. Merci Seigneur Jésus pour ce temps d'intercession. Merci pour ce temps de culte que tu nous donnes ce jour. Merci pour ta protection. Merci pour chaque cœur. Merci pour chaque personne qui est déjà venue ici. Merci pour ceux qui sont encore en route, Seigneur. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Si tu es reconnaissant aujourd'hui pour ce que Dieu t'a fait, si tu es reconnaissant aujourd'hui parce que tu es présent ici en ce lieu, est-ce que tu peux élever ta voix? Est-ce que les personnes présentes aujourd'hui peuvent élever leur voix pour remercier le Seigneur? Merci Jésus. Merci pour ta protection. Merci Seigneur pour ce culte d'aujourd'hui. Merci parce que tu vas agir. Tu es le roi de rois. Nul n'est comparable à toi. Nul n'est comparable à ton amour. Prions ensemble. Prions ensemble. Sois juste à l'aise. Que tu veux te mettre debout. Que tu veux te mettre à genoux. Que tu veux être assis. Peu importe. Mais élève juste ta voix. Reste dans la présence de Dieu. Sois concentré. Demande à Dieu, Jésus, assiste en ce lieu. Que ton assistance aujourd'hui nous visite. Seigneur, nous prions aujourd'hui que tu assistes en ce temps d'intercession, que tu assistes au culte, tu assistes aux louanges, tu assistes au moment de prédication, tu assistes, Seigneur, jusqu'au bout, jusqu'aux bénédictions, Seigneur, jusqu'à notre temps de partage, Seigneur. Assiste en ce lieu, Seigneur. Sois au centre, Jésus. Que ton nom seul puisse être vu. Je t'invite à prier, mon frère, ma sœur, à dire, Jésus, sois le centre. Que toi seul puisse être élevé. Cache chaque personne derrière ta gloire. Que ta gloire seule, Seigneur, puisse rayonner aujourd'hui. Pendant ce moment de culte aujourd'hui, Jésus, nous prions que tu sois le centre. Que tu sois le centre de ce moment aujourd'hui, Jésus. Que tous nos talents, que toutes les personnes que tu vas utiliser soient cachées derrière ta gloire. Mais que ton nom seul puisse être élevé. Que ton nom seul puisse être élevé aujourd'hui. Que ton nom seul puisse être élevé aujourd'hui, Seigneur. Nous allons lire dans Jérémie 33:3. Nous allons lire ensemble Jérémie 33:3. La parole de Dieu dit, « Invoque-moi et je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. » Je relis dans le nom de Jésus. « Invoque-moi et je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. » Quand Pasteur Daniel il a envoyé ça ce matin dans notre groupe, et Jésus m'a mis à cœur de le redire ici. Oui, aujourd'hui on va invoquer le nom de Jésus. Quand on l'appelle, il n'est pas sourd. Sa main n'est pas courte. Ses oreilles ne sont pas sourdes. Mais il attend juste que nous agissons pour se rapprocher de lui. Ne sois pas réticent, oui, non, je veux regarder, je vais attendre tel et tel pasteur. Mais vraiment, sois concentré dans la présence de Dieu. Invoque son nom. Enfin, il se manifestera, il montrera sa gloire dans ta vie, dans ton cœur. Donc j'invite chacun d'entre nous à prier en ce moment et appeler le nom de Jésus. Et appeler le nom de Jésus. Et appeler le nom de Jésus. Disons simplement Jésus, sois au centre. Jésus, nous t'invitons. Jésus, nous t'invitons. Jésus, nous t'invitons. Nous acceptons ta présence. Nous acceptons ta présence. Et quand nous acceptons ta présence, quand nous t'acceptons Jésus, nous acceptons aussi ta parole parce que toi et ta parole, vous en faites qu'un. Peu importe les paroles que tu vas annoncer aujourd'hui, Seigneur, que ce soit des paroles de bénédiction, des paroles pour nous forger, Seigneur, nous acceptons ta parole.
Et nous acceptons à être forgés. Nous acceptons à être bénis, Seigneur, à travers les serviteurs de Dieu, à travers les frères et sœurs qui sont à côté de nous aussi peut-être, à travers les chants et les louanges. Nous appelons ton nom aujourd'hui, Seigneur Jésus. Sois au centre. Que ce culte d'aujourd'hui soit simplement christocentrique. Et que chacun puisse ressentir ta présence. Que chacun puisse ressentir ta présence. Je prie que chaque cœur aujourd'hui puisse avoir une rencontre personnelle avec toi, Seigneur. Que chaque cœur aujourd'hui puisse avoir une rencontre personnelle avec toi, Jésus. Tu t'as qu'à nous dire un très réavié, toi. Nous faut un très réavié, tu sais ça. Pas ça manger dans la tête, ça manger dans la face soif, on a fait un tu mets mieux en amont, c'est des sauces en joigne. Tu mets mieux en amont, c'est des sauces en joigne. Ici, il y avait un mot que Pasteur Rodolphe, vraiment, ça m'a vraiment touché quand Tanyemra lié. Tous ceux qui ont une rencontre avec Jésus tombent carrément amoureux de la bonté de Dieu. Tu ne peux pas sortir d'ici et dire, oh, c'était juste comme d'hab. Mais quand tu as une rencontre avec Jésus, tu tombes amoureux de la bonté de Dieu. Prions vraiment que chaque personne, que chaque personne présente aujourd'hui puisse vraiment avoir cette rencontre avec Jésus. Toute personne qui rencontre Jésus aussi reçoit la paix. Seigneur, nous prions pour chaque personne. Nous prions pour que chacun puisse avoir cette rencontre avec toi, Seigneur. Que chacun qui sera dans ce culte soit vraiment concentré et à l'aise avec toi, Jésus. Parce que quand nous te rencontrons, quand nous sommes avec toi, Jésus, nous sommes tout simplement bien. Et nous prions vraiment pour le cœur de chacun. Nous prions pour chaque personne qui soit vraiment à l'aise, qui soit vraiment épanouie. Que chacun soit vraiment heureux dans ta présence, Jésus. Que chacun soit vraiment heureux dans ta présence. Que chacun puisse se sentir à l'aise dans ta présence, Jésus. Dans son nom seul, j'ai ainsi prié. Amen. Nous allons lire la parole de Dieu dans 2 Timothée 4. La parole de Dieu dans 2 Timothée, oui. 2 Timothée chapitre 4, versets 3 à 5. Je lis dans le nom de Jésus. Mais toi, sois sobre. Verset 3. Car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine, mais ayant la démangeaison d'entendre des choses agréables, ils se donneront une foule de docteurs selon leurs propres désirs. Ils détourneront l'oreille de la vérité et se tourneront vers les fables. Mais toi, sois sobre en toutes choses, supporte les souffrances, fais l'œuvre d'un évangéliste, remplis bien ton ministère. Amen. La parole de Dieu dit, il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine. Vraiment, je rends gloire à Dieu pour ce ministère qui partage encore la saine doctrine et prions pour que chacun accepte la parole, accepte la vérité qui est Jésus, parce que Jésus seul est le chemin, la vie et la vérité. Quand nous acceptons Jésus, même si la parole peut être dure, même si la parole peut être difficile à accepter pour la chair, il fera du bien pour notre âme. Prions ensemble que le cœur de chacun accepte la parole, que le cœur de chacun accepte d'être forgé, à être changé, être transformé, parce que quand Jésus il vient, il ne modifie pas. Jésus il transforme carrément. Prions pour que le cœur de chacun accepte d'être transformé, d'être totalement renouvelé en Jésus. Seigneur, nous prions aujourd'hui quand nous allons entendre ta parole, que ce soit à travers les chants, les partages, les bénédictions. Nous prions que le cœur de chacun accepte être forgé, être totalement transformé, Jésus. Que nos cœurs ne soient pas, que nos cœurs ne repoussent pas ta parole, que notre chair que nos chairs ne puissent pas prendre place, Jésus. Mais que vraiment nous soyons à l'aise à écouter ta parole et que notre âme puisse être guérie, Seigneur, à travers ta parole. Que notre âme soit bien nourrie à travers ta parole. Que notre âme accepte à recevoir ta parole, accepte à être forgée, à être changée. S'il y a des choses, Seigneur, qui a été enracinées en nous, qui ne vient pas de toi, nous proclamons aujourd'hui, grâce à ta parole, Seigneur, que toute chose qui ne vient pas de toi soit totalement enlevée, soit totalement déracinée de notre cœur.
Nous prions pour le cœur de chacun. Change les cœurs de pierre en cœur de chair, Jésus. Que chaque cœur puisse être un terre fertile. Car lorsque tu vas semer la parole, cette parole ne tombera pas seulement par terre, sur les goudrons, dans des terres arides qui ne peuvent pas pousser. Mais quand ta parole, Seigneur, va être semée, nous allons le recevoir, Jésus. Et que cette parole puisse pousser en nous, puisse grandir en nous, Seigneur, et puisse porter des fruits, Jésus. Nous prions pour ta parole, nous prions pour le temps de louange, Seigneur, nous prions pour le temps de bénédiction jusqu'aux offrandes, Seigneur, jusqu'à nos moments de communion fraternelle, pour que ta parole puisse vraiment apporter des fruits, Jésus, qui soient semés, Seigneur, dans notre cœur et qu'ils portent des fruits, Jésus. Amen. Avant que je termine, je vais vous partager un petit truc rapidement. Oui, la grandeur d'une église ne dépend pas du nombre de personnes. La grandeur d'une église dépend des cœurs qui ont soif de Dieu. On peut avoir 1000 personnes dans une église, mais personne n'a soif de Dieu. Pour Dieu, c'est comme si ce n'était pas une église. Mais on peut être 10 ou 20, mais tous les 20 personnes ont soif de Dieu. Ça, c'est une grande église. Alors, prions aujourd'hui. Ne regardons pas, oui, on est 10, 20, 30. Mais Jésus voit les cœurs assoiffés. Et c'est ce qui compte aux yeux de Dieu. Prions en ce moment. Prions, Jésus, que nous ayons vraiment soif de toi, Jésus. Nous prions, Jésus, que le cœur de chacun ait totalement soif de toi. Que le cœur de chacun soit totalement assoiffé de toi. Que le cœur de chacun soit totalement assoiffé de toi. Que chaque personne désire de plus en plus ta présence. Si tu n'as pas des sociales émotionnelles, c'est une ressenti. Fatina Andrew c'est des sociales Andrew c'est tena atsapa tena we mangita ita tena uchan henwe no na bire tena uchan no na piano des sociales. Que le cœur de chacun soit vraiment assoiffé de toi, Jésus. Que le cœur de chacun soit totalement assoiffé de toi, Jésus. Je vous invite à vous lever en ce moment. Je vous invite à vous lever en ce moment. Je vous invite à vous lever en ce moment. Je vous invite à vous lever en ce moment et rendons gloire à Dieu, disant: Seigneur, mon cœur a soif de toi. Proclame de tout ton cœur, proclame de ta propre bouche, proclame de ta propre bouche. Si tu peux encore parler, utilise ta bouche. Dis: Seigneur, mon cœur a soif de toi. Mon cœur a soif de toi. Mon âme a faim de toi, Jésus. Mon âme a faim de toi, Jésus. Mon cœur a soif de toi, Jésus. Proclame en ce moment: je veux avoir une rencontre personnelle avec toi, Jésus. Je veux avoir une rencontre personnelle avec toi, Jésus. Je veux avoir une rencontre personnelle avec toi, Jésus. Je veux te voir. Je veux te voir, Jésus. Je veux te connaître davantage. Mon cœur a soif de toi. Je viens vers toi, pas simplement avec un petit gobelet, Seigneur, mais je viens vers toi carrément comme la terre qui n'a plus d'océan et qui a besoin d'eau, qui a besoin de toi, qui a besoin de ta parole, Jésus. J'ai soif de toi, Jésus. J'ai soif de toi, Jésus. Nous avons soif de toi, Jésus. Sois présent en ce lieu. Sois présent en ce lieu. Sois en présent en ce lieu. Sois présent en ce lieu, Jésus. Et nous acceptons ta présence. J'aimerais que chacun reste concentré dans la présence de Dieu. L'intercession, c'est pas juste un moment où on va écouter une personne prier, mais c'est un cœur uni vraiment pour appeler la présence de Dieu en ce lieu. C'est pas moi l'intercesseur, c'est nous tous. Nous sommes tous des intercesseurs. Sois un instrument pour emmener l'assistance de Dieu dans ce lieu. Ne sois pas juste spectateur de la présence de Dieu, mais participe, sois un coéquipier avec Jésus aujourd'hui. Sois présent, Jésus. Digne est ton nom, Jésus, digne d'être loué, digne est ton nom, digne est ton nom, Jésus, digne d'être adoré,
nom. Que chacun chante digne est ton nom, Jésus. Digne est ton nom. Chante de tout ton cœur. Jésus. Tu es digne d'être loué aujourd'hui, Seigneur. Digne d'être loué. Seigneur, digne est ton nom. Digne est ton nom. Digne est ton nom. Digne est ton nom. Oui, Jésus. Jésus. Digne d'être adoré. Digne d'être adoré. Digne est ton Proclame une dernière fois, nom. digne est ton nom. Digne est ton nom, Digne Jésus. est ton nom. Jésus. Digne d'être loué. Digne est ton nom. Digne est ton nom. Digne est ton nom, Jésus, digne d'être adoré, digne est ton nom. Digne est ton nom, Jésus. Encore tous ensemble. Digne d'être loué, digne est ton nom, digne est ton nom, Jésus, digne d'être adoré, digne est ton nom. Alléluia, demeurons dans cet esprit de prière dans la présence de Dieu. Oui Seigneur, c'est avec assurance, c'est avec foi que nous entrons dans ta présence aujourd'hui. Nous ne venons pas dans ta présence par nos ressentis, par nos sentiments, mais nous croyons ta parole qui dit que tu es là. Tu es au milieu de nous. Quand 2 ou 3 s'assemblent en ton nom, Seigneur, tu es au milieu de nous. Je t'invite à être encore débordant de reconnaissance envers le Seigneur aujourd'hui. Remercie le Seigneur pour toutes choses aujourd'hui dans sa présence. Remercie le Seigneur pour tes frères et sœurs. Remercie le Seigneur pour le temps malgré qu'il soit pluvieux. Remercie le Seigneur pour ta famille. Que notre cœur soit débordant de reconnaissance aujourd'hui dans la présence de Dieu. Oh Seigneur, nous te remercions. Nous te remercions pour qui tu es, Seigneur. Nous te remercions pour ton amour est infini et éternel, Seigneur. Nous te remercions, Seigneur, pour ta précieuse présence en nous, qui nous accompagne tous les jours, Seigneur, avec nous. Alléluia. Nous te remercions, Seigneur, pour chacun d'entre nous. Nous te remercions, Seigneur, pour mon frère, ma soeur, ma famille. Alléluia. Mes parents, je te remercie parce qu'ils sont encore en vie. Et même si vous avez des parents qui sont déjà morts, remercie quand même le Seigneur, parce que Dieu est bon. Dieu est bon. Quelles que soient les choses qu'il fait, Dieu est bon éternellement. Alléluia. Merci Jésus. Merci Père. Merci Saint-Esprit. Alléluia. Nous te reconnaissons aujourd'hui. Toi seul est Dieu dans notre vie. Toi seul est Seigneur dans notre vie. Tu es le roi, Seigneur. Que ton règne vienne. Je t'invite à faire cette prière aujourd'hui. Que ton règne vienne dans mon cœur, Seigneur. Je t'invite à faire cette prière aujourd'hui. Que ta volonté soit faite dans ma vie, Seigneur. Rien que ta volonté, Seigneur. Que ta volonté seule soit faite dans mon cœur, dans ma vie, Seigneur. Et au milieu de ton église, que ta volonté seule soit faite, Jésus. Alléluia. Oh Seigneur. Nous ne voulons pas parler pour parler beaucoup de mots, Seigneur, mais toi, tu sondes nos cœurs. Tu sondes nos cœurs. Même dans le silence, Seigneur, toi, tu entends nos cœurs. Même dans nos cris, Seigneur, dans nos larmes, Seigneur, tu nous entends, Seigneur. On n'a pas besoin de dire beaucoup de mots, Seigneur, mais toi, tu sondes les cœurs. Alors, je te remercie pour ça, Seigneur. Je te remercie pour ça, Seigneur. Alléluia. Comme toi, Seigneur, tu as vu la femme samaritaine. Tu l'as vue, Seigneur. Tu l'as cherchée.
Tu connaissais sa vie, Seigneur. Et tout comme Nathanaël aussi, Seigneur, tu l'as vu. Tu as dit, je te connais même avant que tu sois sous le figuier. Je t'ai vu. Je te connais. Alors là, dans le secret, Seigneur, tu me connais, tu nous connais. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur ensemble? Alléluia. Acclamons fort le Seigneur pour sa présence au milieu de nous aujourd'hui. Alléluia. Sa parole dit vrai quand il dit qu'il est bon pour des frères et des sœurs d'être unis ensemble, parce que c'est là que je déverserai ma bénédiction. Alléluia. Nous croyons en cette parole aujourd'hui, que nous ne rentrons pas vaines aujourd'hui, mais Dieu va agir au milieu de nous. Dieu va nous toucher. Ah, ça c'est sûr et certain, Dieu va agir. Dieu va œuvrer dans notre vie. Alléluia. Est-ce que vous croyez? Alléluia. Dites, je le crois. Au nom de Jésus, je le crois. Amen. Amen. Avant de commencer la louange, j'aimerais qu'on lise ensemble le psaume 121. Psaume 121. Au nom de Jésus. Je lève les yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Amen. Alléluia. Alléluia. La parole a dit, tournons tout simplement aujourd'hui nos yeux vers les montagnes, vers les hauteurs où se trouve Jésus. Amen. Gardons nos yeux fixés sur Jésus, car il a dit, c'est lui qui gardera notre âme. Jusqu'à son arrivée, dès le départ, depuis le commencement, et jusqu'à son retour, c'est lui qui va garder notre âme. Amen. Alléluia. Donc, on va exprimer cette prière, on va exprimer cette louange par ce chant. Et dans la présence de Dieu, toi et moi, j'ai même pas besoin de t'inciter, de danser, j'ai même pas besoin de t'inciter à crier, à chanter fort, mais c'est une affaire entre toi et Dieu. Amen. C'est une affaire entre toi et Dieu seul. Alléluia. Alors, je t'invite tout simplement, réjouissons-nous dans la présence de Dieu. Amen. Réjouissons-nous ensemble, frères et sœurs. Alléluia. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur?
Diamante en femme d'éthique. Alléluia. Donc, Félix Jamandé. Manupini masukwao atende bui chavao aviais amuni vamos treinar. Manupini masukwao atende bui chavao aviais amuni vamos treinar. Irá o mercam tic-tic, vamos treinar e aviais. Vamos treinar via minau, vitaina via minau, padecer via minau, vamos treinar via minau, vitaina via minau, padecer via minau, vamos treinar via minau, vitaina via minau, padecer via minau, vamos treinar via minau, vitaina via minau, padecer via minau, vamos treinar via minau, vitaina via minau, padecer via minau, vamos treinar via minau, vitaina via minau, padecer via minau. Alléluia. Alléluia. Tena rehareha fonay mihitsy Jesosy satria anao nifamonjenay. Notre joie est complète en toi, Jésus. Car tu es le Dieu de notre secours. Tu es le Dieu de notre salut. Alléluia. Tu es le Dieu qui ne nous abandonne jamais. Tu es ce Dieu fidèle. Même dans les toutes petites choses, Seigneur, tu es fidèle, Seigneur. Alléluia. C'est pourquoi mon âme fait de l'Éternel toute sa fierté. Alléluia. Toi seul est ma fierté, Seigneur. Toi seul est le sujet de ma joie, Seigneur. Alléluia. Alléluia. Reçois toute notre louange, Seigneur. Reçois toute notre reconnaissance, Seigneur. Alléluia. Alléluia. Concentrons-nous dans la présence de Dieu. Je t'invite aussi à demander cette question à Jésus aujourd'hui. Seigneur, qu'est-ce que tu attends de moi? Qu'attends-tu de moi, Seigneur? On ne vient pas à Dieu tout le temps avec nos demandes, avec nos besoins, mais venons à Dieu aujourd'hui et demandons-lui. Qu'attends-tu de moi, Seigneur, aujourd'hui? Il y a une vérité que le Seigneur veut nous rappeler aujourd'hui. Quand Dieu a créé l'homme au commencement, dans Genèse, il a dit, le but de Dieu en créant l'homme au commencement, en fait, c'est que l'homme soit à son image et à sa ressemblance. C'est-à-dire que Dieu, le but de Dieu au commencement, en fait, que l'homme ait sa nature, que l'homme ait sa capacité, qu'il soit totalement à son image et à sa ressemblance. Et quand l'homme a péché, et quand Adam a péché, nous avons perdu cette image de Dieu. Nous avons perdu cette image de Dieu parce que quand Adam a engendré son fils, quand Adam a engendré Seth,
la parole de Dieu a dit que Seth était à l'image d'Adam maintenant. Il n'était plus à l'image de Dieu. Seth était à l'image d'Adam. Mais gloire à Dieu, quand Dieu ne nous a pas abandonnés. Et il veut maintenir ce but en fait. Et quand il a envoyé Jésus-Christ pour nous sauver, pour nous racheter, et qu'en croyant à Jésus maintenant, et qu'en nous plaçant notre foi en Jésus, Dieu a envoyé son esprit habiter en nous. En fait, au tout début, quand Dieu a créé l'homme à son image, il a soufflé dans les narines d'Adam. Il a soufflé son souffle, son esprit en Adam. Et c'est là que Adam était devenu à son image et à sa ressemblance. Et puis c'était perdu. Et maintenant, de nos jours, lorsque nous plaçons maintenant notre foi en Jésus-Christ que Dieu a envoyé maintenant son esprit habiter en nous. Et le premier but de la venue du Saint-Esprit, la première raison de la venue du Saint-Esprit en nous en fait, c'était de faire de nous de vrais adorateurs. C'est la première raison. La première raison de la venue du Saint-Esprit en nous, c'est de faire de nous de vrais adorateurs. Comme il a dit avec la femme samaritaine, l'heure est venue et c'est maintenant. Il a dit c'est maintenant parce que j'arrive, je suis là maintenant. Je suis Christ, la vérité. L'heure est venue où de vrais adorateurs adorant le Père en esprit et en vérité. Et lorsque nous plaçons maintenant notre confiance, notre foi en Jésus, c'est que le Saint-Esprit vient habiter en nous pour faire de nous de vrais adorateurs en esprit, selon l'esprit et selon la vérité, c'est-à-dire selon Christ qui est la vérité. Et en fait, c'est la première raison de la venue du Saint-Esprit pour habiter en nous, c'est faire de nous de vrais adorateurs. C'est que par l'adoration, il veut que nous soyons... C'est par cela que nous allons redevenir à son image et à sa ressemblance. J'aimerais que nous lisons tout simplement, avant de continuer, 2 Corinthiens chapitre 3, verset 18. 2 Corinthiens chapitre 3, verset 18. La parole dit, au nom de Jésus, « Nous tous qui, le visage découvert, nous contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur. Nous sommes transformés en la même image, de gloire en gloire, comme par le Seigneur, l'Esprit. » Donc l'Esprit vient en nous pour nous transformer de gloire en gloire par notre adoration, par notre contemplation. Lorsque nous gardons nos yeux fixés sur Jésus, lorsque nous sommes en communion avec Jésus, nous sommes en adoration. Et c'est ainsi que le Saint-Esprit œuvre en nous pour nous transformer de gloire en l'image de son Fils. La parole de Dieu dit encore dans Romains 8, 29, « En effet, ceux que Dieu a connus d'avance, il les a aussi destinés d'avance à devenir conformes à l'image de son Fils, afin que celui-ci soit l'aîné de nombreux frères et sœurs. » Alléluia. Le Seigneur Jésus-Christ est notre grand frère. Et Dieu veut, dans ces temps, il veut finaliser son but, le dessein en fait qu'il a eu au commencement. C'est que quand il nous voit, quand il nous regarde, toi et moi, il veut se refléter. Il veut se voir lui-même. C'est-à-dire que nous lui renvoyons son image. Nous sommes à l'image du Fils. Et aujourd'hui, la vérité que Dieu veut nous rappeler, c'est qu'il veut tout simplement qu'on revienne au cœur de l'adoration. Revenons au cœur de la communion. Gardons les yeux fixés sur Jésus. En fait, quand nous gardons les yeux fixés sur Jésus, nous sommes en adoration. Et l'adoration, ce n'est pas seulement c'est loin d'être un chant, l'adoration. L'adoration, c'est surtout une question d'intimité.
c'est surtout une question de ressemblance, de nature, d'image. L'adoration, c'est surtout une question d'obéissance. Parce que si nous n'obéissons pas non plus au Saint-Esprit, on ne peut pas être transformé à l'image du Fils qui est Jésus-Christ. Donc aujourd'hui, le Seigneur nous rappelle cette vérité. Revenez au cœur de l'adoration. Vous voulez changer? Vous ne pouvez jamais le faire par vous-même. Mais revenez au cœur de l'adoration. Contemplez-moi, contemplez ma parole. Savourez ma présence. Et c'est là que je déverserai ma grâce pour vous transformer. C'est dans cette vie d'adoration que je déverserai ma grâce pour vous transformer. Seigneur, nous voulons répondre à ton appel aujourd'hui. Je sais, Seigneur, t'adorer, c'est bien au-delà des chants. T'adorer, c'est bien au-delà de toute parole, de plusieurs paroles, Seigneur. Mais quand même, Seigneur, nous voulons exprimer le fond de nos cœurs par ce chant, Seigneur. Je reviens au cœur de l'adoration pour tout centrer sur toi. Centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants pour tout centrer sur toi. Oui, Seigneur. Centré sur toi, Jésus. Je reviens au cœur de l'adoration pour tout centrer sur toi. Centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants pour tout centrer sur toi. Centré sur toi, Jésus. Alléluia. Que ce qui remplit ton cœur maintenant soit exprimé dans ce chant. Alléluia. Le chant terminé, le rideau retombe. Je viens simplement porter mon offrande, car j'ai le désir de réjouir ton cœur. Chanter ne suffit pas pour répondre à ton appel. Les apparences sont trompeuses, tu vois bien au-delà. Oh Dieu, tu sondes mon cœur. Est-ce que nous pouvons répondre à cet appel aujourd'hui? Je reviens au cœur de l'adoration pour tout centrer sur toi. Sur toi seul, Jésus. Centrer sur toi, Jésus. Uniquement toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux. À quoi servent les faux semblants, Jésus? Pour tout centrer sur toi. Centrer sur toi, Jésus. Seigneur, à quoi servent les faux semblants? Ma vie n'a aucune signification, Seigneur. Tout ce que je fais n'a aucune signification si toi, tu n'y es pas, Seigneur. Alors maintenant, je décide, Seigneur, d'être moi-même devant toi, Jésus. Qui peut exprimer ce dont tu
Chanter ne suffit pas pour répondre à ton appel. Les apparences sont trompeuses, tu vois bien au-delà. Oh Dieu, tu sondes mon cœur. Allez, dis au Seigneur, dis-le, je reviens au cœur de l'adoration aujourd'hui. Je reviens au cœur de l'adoration pour tout centrer sur toi. Seul Jésus, alléluia. Centrer sur toi, Jésus. Renonce à tous mes faux Oui, je renonce à tous mes faux semblants pour tout centrer sur toi. Centrer sur toi, Jésus. Je reviens au cœur de l'adoration pour tout centrer sur toi. Centré sur toi, Jésus. Centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants pour tout centrer sur toi. Centré sur toi, Jésus. Je t'invite à élever ta voix. Élève ton cœur vers l'Éternel. Élève ton âme. Alléluia. Dis-le, Seigneur, je te donne tout aujourd'hui, Seigneur. Je renouvelle ma consécration vers toi aujourd'hui, Seigneur. Parce que je reconnais, Seigneur, que tout ce que je fais, Seigneur, tout ce que j'ai, Seigneur, sur cette terre, n'a aucune signification. Je reconnais, Seigneur, que toi seul me suffit. Je reconnais, Seigneur, que en toi est ma suffisance. Alléluia. Centré sur toi, je veux centrer sur toi. Centré sur toi, Jésus. Tout centré sur toi, je veux centrer sur toi. Centré sur toi, Jésus. Tout centré sur toi. Concentre-toi sur Centré sur toi. l'œuvre de la croix, sur tout ce qu'il a accompli pour toi. Centré sur toi, Jésus. Concentre-toi sur sa présence en Centré toi. sur toi. Concentre-toi sur Centré sur toi. Centré sur toi, Jésus. je veux Centré sur toi. Centré sur toi. Tout est centré sur toi, Jésus. Centré sur toi. Centré sur toi. Tout est centré sur toi, Jésus. Seigneur, nous savourons tout simplement ta présence aujourd'hui. Nous voulons tout simplement savourer ce moment précieux avec toi aujourd'hui. Oh Seigneur, nous ne sommes rien sans toi. Tu es notre tout, Seigneur. Tu es notre trésor, Seigneur. Tu es notre meilleure part, Seigneur. Alors qu'en ce moment, dans sa présence, le Seigneur est en train de nous attirer par son amour. Le Seigneur est en train de nous inonder par son amour. Alléluia.
Alors que nous nous baignons dans sa présence aujourd'hui, le Seigneur, alléluia, l'amour de Jésus nous presse, alléluia. Tout en moi est ému par ton amour, captivé par qui tu es. Conduis-moi à te connaître plus encore. Je veux m'approcher de toi, laisser mes peurs derrière moi. Seigneur, viens toucher ma vie à nouveau. C'est notre prière aujourd'hui, Seigneur. Viens toucher nos vies à nouveau, Seigneur. Alléluia. Viens nous toucher à nouveau, Seigneur. Alléluia. Oh, quelle paix dans ce moment, dans le calme de ta présence, quand le bruit faiblit et tu parles à mon âme. Tu as toute mon attention, fais-moi entendre ta voix, je ne veux rien manquer. Seigneur, mon cœur désire plus de Seigneur, toi, nous te mon désirons. cœur recherche Plus ta de toi, face, plus de toi, alors Jésus. Plus de je toi. cède à Alléluia. toi. Tout en moi est ému par ton amour, captivé par qui tu es. Conduis-moi à te connaître plus encore. Je veux m'approcher de toi, laisser mes peurs derrière moi. Seigneur, viens toucher ma vie à nouveau. Oh, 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 oh. Comme le soleil à l'aurore, comme la brise dans la nuit, ta paix me restaure. Oui, nous le croyons, Seigneur, que ta paix est en train de vous restaurer aujourd'hui. Il n'y a aucune hésitation dans ton amour, ton affection. Rien n'est comparable. Seigneur, mon cœur désire plus de toi. Mon cœur recherche ta face, alors je cède à toi. Tout en moi est ému par ton amour. Mon âme te désire, Seigneur. Qui tu es. Comme David a crié, Seigneur, mon âme crie à toi, Seigneur. Quand je prie à toi, tu entends ma Je prière. veux m'approcher de Quand toi. je viens à toi, tu me vois, Laisser mes tu peurs m'entends derrière et tu me moi. réponds. Seigneur, Alléluia. viens toucher ma vie à nouveau. Oh, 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 À toi j'ouvre mon cœur, Seigneur. À toi j'ouvre mon cœur à jamais. Fais ce que toi seul sais faire. Fais ce que tu veux de mon cœur, Jésus, Jésus. viens régner. Je me dispose totalement à toi aujourd'hui, Seigneur. à toi j'ouvre mon cœur. Me voici, Seigneur. Fais de moi ce que tu veux, Seigneur. Fais cette prière avec moi. Fais de moi ce que tu veux, Seigneur. Envoie-moi, Seigneur. Me voici, envoie-moi, Fais Seigneur. ce que toi seul sais Fais faire.
Seigneur. Nous sommes dans l'expectative de ce que tu vas faire. Alléluia. Ton amour, captivé par qui tu es, conduis-moi à te connaître plus Seigneur, fais-moi encore plus connaître Je ton veux amour. m'approcher. Révèle-nous encore aujourd'hui plus ton amour. Révèle-nous encore aujourd'hui qui tu es, Seigneur. Révèle-nous ton cœur encore aujourd'hui, Seigneur. Nous voulons plus de toi, Seigneur. Nous voulons plus de toi, Jésus. Alléluia. Captivé par qui tu es, par tout ce que tu es, conduis-moi à te connaître plus encore. Je veux m'approcher de toi, laisser mes peurs derrière moi. Seigneur, viens toucher ma vie à nouveau. Alléluia. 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 Merci Saint-Esprit. Merveilleux Saint-Esprit. Notre meilleur ami. Alléluia. Nous te faisons tout simplement confiance, Seigneur. On n'a pas besoin de dire beaucoup de choses, Seigneur, mais je te fais confiance. Nous te faisons confiance. Merci de nous toucher. Je sais que tu touches chaque cœur en ce moment. Nous voulons toujours continuer à te louer, à t'adorer par la foi, Seigneur. Nous voulons toujours continuer à avancer vers où tu veux nous emmener par la foi, Seigneur. Oh Esprit de Dieu, viens agir en ces lieux. Ô Esprit de Dieu vivant, remplis ton peuple, remplis ton Église aujourd'hui. Alléluia. Nous avons tellement besoin d'être remplis du Saint-Esprit en ces derniers temps, Seigneur. Nous avons tellement besoin d'être remplis par toi, Seigneur, dans ces derniers temps. Oh Seigneur, nous reconnaissons que nous n'arriverons à rien sans toi, Saint-Esprit. Conduis-nous à être disposés à t'obéir à partir d'aujourd'hui, Saint-Esprit. Conduis-nous à être disposés à se soumettre à toi aujourd'hui, Saint-Esprit. Parce que sans la soumission, parce que sans l'obéissance, nous n'arriverons jamais à notre destinée, Seigneur. Ce à quoi tu nous as créés, Seigneur. Touche nos cœurs. Touche nos cœurs. Alléluia. Oh Saint-Esprit, merci. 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 Quand il descend
tout s'arrête, il y a transfert entre ciel et terre. Oh oui, nous le croyons, Seigneur. Quand il descend, Yes. l'atmosphère change, il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, Quand il descend, tout s'arrête. oui, tout s'arrête. Il y a transfert Entre ciel et terre. entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change. l'atmosphère change. Il y a transfert. Il y a transfert Entre ciel et entre terre. ciel et terre. Quand il descend, Quand il descend, tout s'arrête. oui, tout s'arrête. Il y a transfert entre ciel et Disons ensemble, le terre. Saint-Esprit est là aujourd'hui. Quand il descend, l'atmosphère change. Il y a transfert entre ciel et terre. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie. Les stériles enfantent, les sourds entendent, par sa puissance, par sa puissance. Les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie. Saute de joie. Les stériles enfantent, les sourds entendent, par sa puissance, par sa puissance. Je t'invite à ne pas te concentrer sur quelle que soit l'ambiance. Concentre-toi sur la voix de Dieu. Concentre-toi sur sa présence. Il veut te communiquer quelque chose aujourd'hui. Il veut te toucher aujourd'hui. Il veut changer quelque chose dans ta vie aujourd'hui. Concentre-toi dans sa présence. Concentre-toi à écouter sa voix. Oh, Sekiraya Baba, Shekiraya Babare. Oh, les Shekiraya sont de Ketsaparaya. Oh, Shekiraya Baba, Sekiraya. Oh, Sante que Hamas, Makiraya Larianteke. Oh, Shandaraya, Sekiraya Baba, Bashitsos, Mikiraya Baba Bakiri. Oh, Singiraya, Sekiraya, Ishkiraya Baba, Shekiraya. Oh, Tekiraya, Shakaraya Baba, Bakiri. Par sa puissance, il transforme. Par sa puissance, il guérit. Par sa puissance, il renouvelle. Par sa puissance, il agit. Déclare-le avec moi, par sa puissance, il Par sa puissance, Tu le fais, Jésus. Tu il le fais, transforme. Par sa puissance, il guérit. Par sa puissance, il Par renouvelle. sa puissance, il renouvelle. Par sa puissance, il agit. Les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques sautent de joie. Toute forme de paralytique dans ta vie, sois guéri au nom de Jésus. Alléluia. Les sourds
puissance, par sa puissance. Les maladies s'enfuient, les aveugles voient, Que tout aveuglement spirituel soit éliminé aujourd'hui. de joie. Les stériles enfantent, les sourds entendent, par sa puissance, par sa puissance. C'est par la foi que nous l'avons déclaré, Seigneur, que toute forme de stérilité dans notre vie, Seigneur, soit sans effet en ton nom, Jésus. Que toute forme d'aveuglement dans notre vie, Seigneur, tout aveuglement spirituel, nous le déclarons avec foi. Nous serons illuminés au nom de Jésus. Maintenant, nous verrons. Dans le passé, nous ne connaissons pas, mais aujourd'hui, nous te voyons, Jésus. Alléluia. Alléluia, merci pour le discernement que tu donnes à ton Église dans ces derniers temps. Merci parce que nous marchons dans le discernement dans ces derniers temps, Seigneur. Alléluia. Nous le déclarons avec foi, Jésus. Nous le déclarons par esprit, Jésus. Alléluia. Alléluia. Merci pour ton œuvre, Saint-Esprit. Je le sais, Seigneur. C'est toi. C'est parce que toi, tu ranimes la flamme en nous et c'est pour ça que nous marchons par la foi. C'est pour cela que nous déclarons les choses ainsi, Seigneur. C'est pour cela que nous parlons ainsi, Seigneur. Parce que tu es en train de ranimer cette flamme à l'intérieur de nous en ce moment, Seigneur. Oh, nous ne voulons pas faire un spectacle aujourd'hui, Seigneur. Oh, je sais que c'est toi qui es en train d'œuvrer, Seigneur. Oh, Saint-Esprit. Oh, Saint-Esprit, nous ne voulons pas nous tromper nous-mêmes, Seigneur, dans nos faux semblants. Nous ne voulons pas nous tromper nous-mêmes, Seigneur, dans la fausseté. Mais je sais, Seigneur, je sais, Saint-Esprit, que tu es en train de nous parler. Je sais que tu es en train de nous montrer les choses en ce moment. Alléluia. Alors nous te glorifions ensemble aujourd'hui, Seigneur. Nous te glorifions. Toi seul, tu es digne. Non pas moi, Seigneur. Non pas nous, Seigneur. Il ne s'agit pas de moi. Il ne s'agit pas de nous. Il s'agit de toi seul, Jésus. Il s'agit de toi seul, Jésus. Que ton nom soit connu dans le monde entier. Que ton nom soit élevé dans le monde entier. Seigneur, utilise-nous. Utilise-nous pour propager ton nom. Utilise-nous, Seigneur, pour faire connaître ton nom. Oh Seigneur, nous nous soumettons à toi. Saint-Esprit, je me soumets à toi. Saint-Esprit, mais qui suis-je? Mais qui sommes-nous? Mais par ta grâce, tu nous as choisis. Tout n'est que grâce. Par ta grâce, Seigneur, tu nous as choisis. Tu nous envoies, Seigneur, par ta grâce. Alléluia. Par ta puissance, il transforme. Par ta puissance, tu me guéris. Déclare-le. Par ta puissance, tu renouvelles. Par ta puissance, tu agis. Par ta puissance. Par ta puissance, tu transformes. Par ta puissance, tu guéris. Par ta puissance, tu renouvelles. Par ta puissance, tu agis. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Sois le bienvenu.
Saint-Esprit. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Est-ce que nous pouvons acclamer le Seigneur? Alléluia. Est-ce qu'on peut faire une ovation pour notre Dieu? Alléluia. Fort, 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 fort pour notre Dieu, pour Jésus. Alléluia. Alléluia. Gloire à ton Saint-Nom, Jésus. J'invite au prochain serviteur de venir. Alléluia. Alléluia. Groupe de louanges, ne quitte pas encore, on va refaire cette chanson s'il vous plaît. Elle est Pasteur Land. On va refaire cette chanson ensemble. Alléluia. Voninahitra ho an'i Jesosy rery ihany. Dia raha tsy laza ho anao Jesosy Kristy avy a Nazareta. Ianao ny antom-pisianay. Ianao ny anton'izao fotoana izao. Ianao rery Jesosy Kristy. Raha tsy noho ny aminao dia efa tsy fantatra hoe nakaiza izay. Raha tsy noho ny aminao dia efa condamné izay. Raha tsy noho ny aminao Jesosy Kristy dia efa tsy mendrika azon'izany fiainana mandrakizay izany izay, satria
zay rehetra zao dia tsy mendrika raha ny lalàna ny jerena. Raha jerevana ny lalàna tsisy anankiray ho afaka izay. Fa misaotra Jesosy aho, saotra satria ianao nanaiky nanetry teny ianao, nanaiky nidina ianao, nanaiky nanolotra ny ainao ianao. Jesosy Kristy, voninahitra ho anao mandrakizay, dia sy laza ho anao Jesosy Kristy, voninahitra ho anao. Andaontsika tehaka mafy be ho an'ilay mpanjaka no mpanjaka, ilay tompo no ny tompo. Asan-drato ny tananao dia misaorany Jesosy, asan-drato ny tananao dia andao hivavaka atsika, andaontsika hisaotra mbola nahazo fofinaina androany, andaontsika hisaotra ninina mety mahazo anao androany, andao hisaotra fotsiny fa matoa mbola velonaina ianao dia mbola misy ny antenaina, matoa mbola velonaina ianao dia mbola misy ny antenaina. Alleluia. Saotra Jesosy ianao le alpha sy omega. Mety ratsy fiambohana ianao fa tsara fiafarana ianao miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Izy ny omega atsika, tsy raha atsika izay zavatra mety hoe tany aloha tany na zavatra miseho androany, fa zavatra azo antoka raha miaraka amin'ny Jesosy ianao dia ny omega anao ny tsara indrindra. Alleluia. Saotra Jesosy aho, ianao le omega anay, ianao ny fiafaranay, ianao Jesosy Kristy. Saotra Jesosy aho. Alleluia. Voninahitra ho anao Jesosy Kristy. Saotra Jesosy, saotra Jesosy, afaka mahazo mipetraka atsika. Saotra Jesosy, saotra ny amin'ny groupe de louange. Alléluia, alléluia. Teneo ny eo akaikinao hoe tsara Jesosy. Hiteny gasy kely tsika androany. Sa misy tsy mahazo teny gasy eo? Mbo teny gasy kely tsika androany. Alléluia. Arabao ny eo akaikinao, arabao izy. Alléluia. Androany hoe satria eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao, tsy very, tsy maty-atoka ianao tonga aty androany. Tenenao an'izay izy. Tsara be ny eo ambony fandriana amin'izao avy orana izao e. Sa tsy izany? Fa tenenao hoe tsy maty-atoka ianao tonga eto androany. Hafa ihany zany eo mahazo tenin'Andriamanitra zany amin'ny présencen'Andriamanitra misy zavatra miova. Alléluia, alléluia. Zavatra ho zarako aminareo fohifohy fotsiny dia miala eto tsika dia miaraka apiatra an'izay teny izay. Vonona ve ianao apiatra an'izay teny izay hoe androany rehefa miala eto? Teneo ny eo akaikinao, vonona ve ianao hoe iza ny vonona? Za aloha vonona e. Voaka eto tsika dia izay teny zarana eto apiaritsika. Marina mety hoe satrinao teo ambony fandriana dia naketo androany. Tsara ianao tonga eto, fa raha mivoaka eto ianao tsy mampiatra an'ilay teny dia aleo nijanona teny ambony fandriana ihany. Satria ny zava-dehibe dia ny fampiarantsika ny tenin'Andriamanitra. Fa tsy hoe tsika mihaino fotsiny tsy hoe ianao tonga eto fotsiny, mbola tsy ampy izay. Teny eo ny akaikany hoe tsy ampy ianao raha tonga eto fotsiny. Fa ny tena ampy mivoaka eto tsika dia hiainantsika ny tenin'Andriamanitra, ampiarintsika ny tenin'Andriamanitra. Amen. Alléluia. Zao miala eto tsika. Zao ny zavatra nangatako tamin'i Jesosy hoe inona Jesosy no afaka ampizarana androany. Dia tsotra be ny fampizarantsika androany natonga ny tena hoe fahotana ilay voankazo voarara. Teneo ny akaikinao, inona ka ilay voankazo voarara hoe? Inona ry voankazo voarara io? Vakitsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Genesisy ao. Alléluia. Tsara Jesosy. Inona ry voankazo voarara io? Fantatrao ve ilay voankazo voarara? Antanio ny eo akaikinao, fantatrao ve izay voankazo voarara izay? Iza mahafantatra an'izay tantara izay? Hoe nisy voankazo voarara teo amin'ny lohan'ny Sa. Fantatrao ve izay?
Alléluia. Fantatsika daholo zay tantara zay be da be mantsy manontany hoe inona ry voankazo voarara io, inona ry zavatra io, dia samy manana ny interprétation tsika fandroana izy a. Tena ho fantatsika dia ampiaritsika le voankazo voarara satria mbola misy foana io voankazo voarara io hatramin'izao. Amen. Ao ary a jerevantsika Genèse 3. Genèse 3. Ao ary afaka afisena ve azafady tompoko? Genèse 3 dia miaraka mamaky tsika. Alléluia. Genèse 3 manomboka amin'ny verset 1 dia mandeha tsika. Ok, ao ary. Amin'ny anaran'i Jesosy a. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? Verset 2. La femme répondit au serpent, nous mangeons du fruit des arbres du jardin. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point et vous n'y toucherez point de peur que vous ne mouriez. Alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point. Mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme des dieux connaissant le bien et le mal. Inona tsara inona ny efehan'le arbre hoe raha mihinana an'le fruit an'le arbre atsika dia inona ny efehan'le izy? On connaît le bien et le mal. Ohatra n'Andriamanitra hozy izy tsika. Io tsara ny teneny devoly ny Eva hoe vous serez comme des dieux hozy izy. Vous connaissez le bien et le mal. Zany hoe alohan'io kay zany Adama sy Eva ohatran'ny zazakely. Hitanareo ny zazakely rehefa teraka, misy zazakely ve hoe ratsy io na tsara? Na omenao io ny zazakely io tsy fatan'izany hoe tsara io na ratsy. Ohatr'izay mihitsy amin'ny fête n'imagine Adama sy Eva. Zay ilay tenenin' Jesosy Kristy hoe raha tsy miverina toa zaza nareo tsy afaka miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Inona rio le bien le mal io? Amen. Hojerevantsika dia malaky tsika. Alléluia. Alléluia. Jerevantsika resaka jugement io zavatra io. Jerevantsika jery versentsika maromaro. Amen. Dawar. Matthieu 7. Hein? Matthieu 7. Alors, on va dire Luc 6. Luc chapitre 6, verset 37. Awar. Ne jugez point et vous ne serez point jugés. Ne condamnez point et vous ne serez point condamnés. Absolvez et vous serez absous. Janyo lotsika. Ndotsika hieritreritra an'ilay tany amin'ny champ d'Éden. Taloha i Adama sy Eva tsy malala hoe ty tsara, ty ratsy. Tsy fatan'izany, ohatran'ny zazakely izy. Fa rehefa nihinana an'ilay fruit le fruit izy dia lasa niratra amin'ny masony dia lasa nanana fitsarana tao anatin'zareo hoe ty tsara, ty ratsy. Ao ve tsika? Zay le arbre interdit zay, fitsarana ny hafa. Mbola misy io hazo io hatramin'izao. Ary inona ny efehan'io hazo io? Rehefa mihinana an'io ianao dia lasa misy fahafatesana tafiditra. Jerevy tsara, rehefa mitsara ianao dia misy fahafatesana ao ambadika amin'ny fitsarana. Ameko ohatra fotsiny ianao. Ohatra hoe za zao mahita ny tonton-pary. Dia ohatra hoe mijery anazy fotsiny tsy mahafantatra azy tonga dia ohatra hoe tonton-pary zany raha nga ohatran'ny masosotra ohatra. Miala tsiny tonton-pary. Misy fitsarana zao zay.
dia izay masosotra zay a lasa miteraka fahakalanao anatiko dia miteraka fahafatesana zay lasa tsy tia ny tontom-parontsony a satria lasa misy fahafatesana zay raha vao iny foa atsika mitsara zavatra anankiray hoe ianona ohatra ao dia misy fahafatesana zay tadideo misy olona zao ohatra hoe tsy fantatrao dia misy olona sendra mitantara hoe raisiko ohatra hoe Emerika hony a ohatra zany misy olona anankiray tsy mahafantatra ny Emerika fa za mahafantatra ny Emerika dia za mijuge amin'ny Emerika hoe Emerika hony désolé Emerika endry be ianao fa ohatra hoe Emerika hony maditra ohatra zany dia maheno an'iny le olona tsy mahafantatra ny Emerika tonga dia lasa tsy tia ny Emerika sady noho izay fitsarako any Emerika zay nefa le olona tsy mahafantatra ny Emerika hitanareo misy tonga dia fahafatesana tonga dia lasa maty zay ny ratsy ny fitsarana zay tsika kristianina rehefa natera-bavao dia tsy natao hitsara discernement ny afaka ananantsika zay le nytenen'ny pasteur lanjo teo hoe manana discernement ny église ny discernement tsy mitsara ianao fa midiscerne hoe iza ny eo ambadika ianao raha tadidinareo raha nanatrika sekolinareo nisy fotoana hoe instrument de Dieu iza ny teo tamin'iny amen teo hoe tsika instrument na tsika instrument ny devoly na tsika instrument n'Andriamanitra ohatra n'ity telefona ty dia zay ray mampiasa atsika dia zay ny anana ny zanak'Andriamanitra ohatra hoe misy olona any a dia hitanao hoe manipulena esprit ambadika izy ohatra hoe esprit diabolika dia manana discernement ianao fa tsy mitsara anazy hoe tsy esprit avy amin'Andriamanitra zany tsy mitsara zay fa midiscerne an'ilay olo ianao fa tsy mikondane anazy amen tsika kristianina tsy mahazo mitsara io raha vao mitsara tsika dia tsaran'Andriamanitra araka ny fitsarantsika tsy manana droit hitsara ianao hoe teneno eo akaikinao tu n'as pas le droit de juger qui que ce soit tsy manana tsy anjaranao zany fa nijaran'Andriamanitra amen rasoary Jacques 4:12 Jacques 4:12 au nom de Jésus un seul est législateur et juge c'est celui qui peut sauver et perdre izy zay c'est Jésus izy rery ny afaka mitsara satria izy ny marina mais toi qui es-tu qui juge le prochain amen tsy manana droit hitsaratsika na inona mahazo anao na inona tsy manana droit mitsara isika iza mivonona miala eto dia tsy tsara an'izaniza tsony na ny vadinao na ny zanakao aloha tsy tsaran'izy amen na ny eo akaikinao ary travail isan'andro indraindray misy tonga foany satana ohatra ny eva hoe ty le arbre te apiditra sain-dratsy eo aminao izy te apiditra fitsarano anatin'ny sainao ny devoly isan'andro hoe ty tsara ty ratsy ty tsara fanjaranao mirefuse anazy hoe non raha vao mitsara anazy ianao dia lasa misy fahafatesana ianao zany koatra ny kamokamo ohatra ny maninona ary ianao hitanao dia ohatra le izy zavatra tsotsotra na ao tokantrano aza jery ny vadinao ohatra ianao tonga raisiko ohatra na ohatra hoe tonga dia misy zavatra tsy araka ny eritreretiko ny ataony ohatra dia mety ijuge anazy hoe fa ianao ve tsy mba hitanao tonga dia ohatra misy zavatra tonga dia maty any anatinao dia lasa misy tsy fitiavana tsony rehefa avy eo dia lasa tendu ny atmosfera ao an-trano azonareo fa andaontsika tsy tsara tsony andaontsika ninona eo andaontsika tsy tsara teneno eo akaikinao vonona avy anao tsy tsara hoe dia valio izy vonona andaontsika tsy fampitsara zany tsy anjarantsika zany zay mahatonga ny lasa mideriva ny fiangonana satria lasa mifampitsaritsika atao anatiny lasa mifampikondane-tsika atao anatiny zay ataony ihany ataony tsy anjaranao zany nisy fotoana i Petera hozy izy Jesosy hoe ianao ne ho avy ny fotoana ho faty ianao dia hozy izy Petera mantsy any John hoe ary mba ho aiza mba nanontany zany Dios izy Jesosy hoe
na tsy ho faty izy na inona ny ahoanao an'izany na tsy ohatran'ny hoe aza hidiranao zany tsy hidiranao zany fa nazy zany. Hitanareo, alohantsika tsy mifampijery, alohantsika tsy mifampijery hoe raha ihanina ve ohatra andaontsika andeha amin'ny fitiavana. Ozy izy i Paul ao amin'ny 1 Corinthiens 13 hoe amin'izy le manazava ny amour hoe l'amour ne soupçonne pas le zay, l'amour ne soupçonne pas le mal. Rehefa mandeha amin'ny fitiavana ianao dia tsy mieritreritra ratsy, tsy mitsaratsara nizaniza. Ny remède zany mba tsy hidiran'izay fitsarana zay dia mila mandeha amin'ny fitiavana isika. Amen. Ny fitiavana ihany rehefa mandeha amin'ny fitiavana ianao, zay le hoe ny fitiavana manarona fahotana maro. Zay, le péché couvre des multitudes de péchés. Rehefa mandeha amin'ny fitiavana ianao dia lasa ohatran'ny miverina ohatran'ilay zazakely io, lasa miverina ohatran'ny Adama. Création voalohany ianao tsy mahita zavatra ratsy. Fa rehefa nihinana an'ilay zavatra zareo tonga dia lasa hoe toa miboridana antsika. Lasa misy zavatra niratra. Nefa ny zavatra nataon'Andriamanitra sy raha jerevantsika eo amin'ny Genèse hoe tout ce que Dieu a fait est bon. À chaque fois il fait la lumière, il fait la terre et le ciel. Tout ce qu'il a fait il est bon à chaque fois, nataony hoe bon. Fa rehefa nihinana an'ilay arbre nafantatra ny arbre de jugement i Adama sy Eva dia lasa nahita faharatsiana tao anatin'ilay sahedena tsara be napetrak'Andriamanitra azy. Ka zay ny discernement hoe matoa ianao mahita faharatsiana amin'ny hafa dia mbola tsy mandeha amin'ny fitiavan'Andriamanitra ianao zay. Andaontsika andeha amin'ny fitiavan'Andriamanitra, andaontsika tsy fampitsara, andaontsika andeha fotsiny. Zay ataony hanina any ataony, zay ataony tsy hanina any atao anazy zany. Afaka mifananatra mpitiavana atsika, tsisy problème zany, fa mpitiavana le motivation atsika, c'est l'amour qui nous motive. Rehefa misy zavatra tsy mety dia tsy tsaranao izy, fa fampiteny ampitiavana satria Jesosy Kristy nitanjotsika. Jesosy Kristy tsy nitsara ny mpiady, tsy rehefa ny fiainan'i Jesosy tsy nitsara ny namanao inona zany ireo. Namanao inana miteniteny foana zany, jamais Jesosy niteny hoe tsy mety le zany ataon'ilay zany tsy zany izy. Jamais. Jesosy tsy nanao an'izany satria inona ny zavatra nahatongavan'i Jesosy tety? Tsy tsara ozy izy fa zay. Hamonjy an'izao tontolo izao fa tsy tsara satria ny jugement, misy ny fotoana ny jugement de Dieu. On n'est pas encore dans le jugement de Dieu. Mbola anatin'ny époque de grâce tsika izao. Zay nahatonga Jesosy tonga hamonjy fa tsy tsara n'izao tontolo izao. Ka tsika zanak'Andriamanitra fa manantsika ny tsara, Jesosy azy tonga tsy ny tsara. Tsika indray zany maka amin'ny plasin'i Jesosy, masina noho Jesosy mainy tsara hoe tsy mety, ty ihanina mety ihanina ohatran'ny manao ohatr'izao. Tsy anjaranao zany e. Teneno eo akaikinao tsy anjaranao zany. C'est pas toi. C'est pas toi. Tsy anjaranao zany. Amen. Dia zay voaketo zay ny teneniko anareo, voaketo tsika ampiaritsika zay, andaontsika tsy tsara nizaniza. Raisy moa machine calculer anareo e. Raha ohatra hoe misy mana machine calculer any amin'ny téléphone anareo any. Raiso raiso kely fotsiny. Dia ataovy eo amin'ilay machine calculer ny taona anareo zao, votre âge, mettez. Tazo ataovy ny taona anareo. Za zao maiko ny taonako 42 dia ataoko moins zay, dia ataovy moins. Tianao firy taona ny tianao iainany atao tany? Ataontsika hoe 80, ataontsika hoe 100, ataoko hoe 100, dia ataovy moins 100, dia firy sisa? Firy sisa? Ny anahy zao 58. Hitanareo? 58 ohatra. Zay zany ohatra approximativement ohatra hoa. Tsika tsy mahafantatra an'izay rapitso fa ataontsika hoe ohatrohatr'izay ilay izy. Dia izao teneniko anareo. 58 ans ve? Tsy haiko izay différence any anareo any.
andao reto andao anamboatra ny fiainam-panahintsika sa voalokoa reto andao mety hoe mafy ane zany hoe mandeha amin'ny fitiavana mety hoe misy olona mankalanao any nefa ianao misafidy hoe andeha amin'ny fitiavana mafy ane zany aranofo zany mafy fa rehefa hoentinao amin'ny ara-panahy zay mahatsiaro fiadanana ianao mahatsiaro hoe zay ny tokony nataonao andaotsika mba hampandefitra ny nofo ane te tsara foana zay nahatonga ny fahavalo lasa tafiditra amin'ny nofo satria nihinana an'io Adama sy Eva dia hatramin'izao mbola misy conséquence ilay izy satria tsika hatramin'izao na mandray an'i Jesosy ary le nofo mbola mirivotra ihany satria ananany devoly fahefana ny nofontsika fa andaotsika andeha amin'ny ara-panahy zay foana raha mijery ny epitra soratan'i Paoly tsika dia mpanazava foana izy le désir de la chair et de l'esprit zavatra roa miady foana reo ny chair anao te hamaly ny ratsy foana rehefa misy olona tsy tianao dia tsy tianao tsotro zao chair zay charnel fa rehefa mandeha amin'ny ara-panahy ianao dia ianao mihitsy hoe mandeha fera mitiavana azy foana tsy maninona zany iza mivonina isafidy androany io fiainana mandrakizay ane no ambadika an'izay na tsy vitany hoe fiainana mandrakizay fa nahitao tany ianao dia efa migoka an'le izy renao manana fiadanana ny ianao ianao mandeha amin'ny ratsy fanahy tena tsy miadana zany zaroa taloha tena ratsy fanahy fa tsy natsiaro fiadanana fa rehefa tena nandehanao hoe tena piarinao le tenin'Andriamanitra tena mety hoe marary le izy ataon'ny olona itsakitsahany olona ianao fa mandifitra ianao dia tena aveo ianao tena renao mihitsy Andriamanitra aveo tena mampisy fiadanam-po aminao tena renao mihitsy le izy sa voalokoa amen andaotsika tena ho kristianina tena vrai teneniny eo akaikinao andaotsika kristianina vrai pakatony teny tsy maninona mandalo mety mandalo zavatra mafy ianao vetivety fotsiny io hoe jereo io machine calcule io vetivety fotsiny io mihoatra ny mandrakizay ny eo ambadika izy éternité mandrakizay andao mba hiafy kely hampandefitra n'le nofo kely tsy maninona io sa voalokoa amen manomboka izao andaotsika anamafy foana ny fitiavana io tsy forcena io fomba ahoana misy fotoana ndraindray koa mantsy le izy hoentina lalàna le hoe tiavy ny Jehovandriamanitra ao tiavy koa ny namanao ahoana koa ary ny tiavana ny Jehova ameko ohatra hoe misy olona zao any tsy fantatro tsy hitako dia tiavo ny rakoto hoe tahaka an'itao nefa tsy fantatro koa izy rakoto zany mila fantatrao aloha rakoto alohan'ny itiavanao azy mila fantatrao Andriamanitra alohan'ny itiavanao an'Andriamanitra lasa mandeha amin'ny lalàna tsika rehetra hoe tiavo Andriamanitra tsy forsena koa ny olona itian'Andriamanitra tsika pasteur tsy forsena ny olona itian'Andriamanitra fa tsika mila maneho an'ny fitiavan'Andriamanitra ahafahan'ny olona mitian'Andriamanitra ahafahan'ny zanakatsika mitian'Andriamanitra mahita an'i Jesosy Kristy velona atao anatintsika tsika ray aman-dreny aseho Jesosy any am-piasana any amin'izay misy ianao aseho Jesosy fa raha tsisy Jesosy miangana any anatintsika tsy possible zany alohatsika zay efa niona tamin'i Jesosy mahafantatra an'i Jesosy mampiseho an'i Jesosy koa mba ahafahan'ny hafa ahita an'i Jesosy amin'ny alalan'ny fitiavana ho anao zay mbola tsy niona tamin'i Jesosy zany fa zay ny etaeta teo nisy resaka soif de Dieu teo no ety mpanompon'Andriamanitra teto tao aloha hoe soif de Dieu tadidio fa ny olona rehetra manana etaeta daholo zao roatra zao mangaetaeta ohatra hoe te hihinana hamburger zao zay ny atao anatin'ny saiko ato fa mivoaka tia tsy maintsy ataoko izay hihinana hamburger satria te hihinana an'ileo hamburger fa raha ohatra ka kafe maina be no menao anahy tsy misatisfaire anazy satria hamburger ny tiako hohanina azonareo dia ohatr'izay miaraka amin'Andriamanitra mila assoiffé de Dieu ianao ahafahanao feno an'Andriamanitra fa raha tonga eto ianao ohatra hoe mbola tsy manana an'izay soif de Dieu zay fa mety hoe tonga fotsiny eto satria tiako résolu ny problème oui hain'Andriamanitra mirésolu ny problème anao satria indraindray tsika rehefa mitora an'Andriamanitra dia ny tanan'Andriamanitra foana hoe Andriamanitra mahay manasitrana Andriamanitra mahavita an'Andriamanitra io hain'Andriamanitra manao an'io dia lasa zay ny etaetana lasa commercial atsika mifety ohatrany hoe produit anankiray Jesosy dia ohatrany hoe ty produit ity mahavita an'izao dia lasa
te angetaeta le produit le olona fa tsy fantatrao le caractéristique an'le produit io zao nanaovana anazy ohatrao ny ao anatiny io mahatonga anazy efficace amin'ity zavatra anankiray ity dia indraindray tsika rehefa mitory an' Jesosy ny tanàn' Jesosy foana dia ny olona lasa tonga eto mangetaeta miracle fotsiny fa tsy mahafantatra an'le fony-dada hoe tianao andaontsika rehefa hitory dia fitiavan'i Jesosy amin'izay nitoriana famelan-keloka izay ny sekolintsika tamin'ny farany teto tamintsika partage tamina mpitondran'i Jesosy teny teto farany hoe famelan-keloka ny zava-dehibe hoe mila ny olona tsirairay mahafantatra ny alehibe any famelan-keloka nataon'i Jesosy satria tsika zao condamné daholo fa rehefa tsapanao zany révélation ny famelan-keloka zay dia hitanao hoe zava-poana ny zavatra rehetra tena hitanao hoe tsisy dikany na ninona zavatra lalova amin'ny fiainanao androany rehefa tsapanao hoe voavelany ny elokao nisy raha latsaka ny tany nisy Andriamanitra tonga teto tany naka ny elokao tena vonona izy hoe andray anao raha fantatrao ny alehibe an'izany dia tena hitanao hoe ampy anao ny zavatra rehetra tonga dia misaotra an'Andriamanitra ianao ninona zavatra lalovanao ahoana moa ny fomba ahatonga ny Paul sy Silas hideran'Andriamanitra nefa olona gadra olona mety hoe condamné à mort manina zareo mbola mahavita midora satria fantany zany alehibe any famelan-keloka zany hoe sy tia tsy raha itsika ranga zany misy fotoany Petera jerevo tena hoe nandany Jesosy fa rehefa nafantatra amin'ny famelan-keloka amin'izay Petera fa lasa fifaliana ho an'ny Petera amin'izay voavono ho an'i Jesosy jereo vao amin'ny asan'ny apôstôly misy fotoana zareo tena natsoana dia nikapohana dia hoe tena mba faly tena izay mihitsy hoe tena ils sont heureux de contribuer hozy izy amin'ny ohatrany hoe souffrance de Christ lasa fifaliana aiza nisy an'izany reto hoe fifaliana ndray ve zany ny fahoriana zay le mandeha amin'ny ara-panahy zay lasa fifalianao lasa tsy mandeha amin'ny nofontsony ianao fa hitanao hoe satria fantatrao le alehibiazan'Andriamanitra fantatrao le alehibiazan'izany famelan-keloka zany hoe Jesosy tianahy ianao ary ianao nie tsy avela nijalijaly zany fantany Andriamanitra ray izay ny teneny hoe ianao zay raha tsy fanary izy mahay manome zava-tsoa ho any zanakao dia vao may ve ny rainao tsy hayameanao ny fanahy masina tsy hameanao ny zavatra rehetra ka tsy aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany fa zavatra rehetra manaraka fotsiny fa indraindray ny antsika le zavatra rehetra no ataontsika priorité hoe Andriamanitra zay milamina ny fiainako zay vao manatona anao aloaloha zaho masina be zay vao hivavaka non hôpitaly aty zay mihitsy nyteny Jesosy ho avy ho tonga olona marary ny tadiaviko fa tsy olona salama tsara zany hoe tsika mpanota ny tadiavin'i Jesosy ho aty fa tsy hoe miandry masina ianao vao anatona an'Andriamanitra zay mahadiso atsika indraindray hoe aloaloha fa tena mbola mangataka fotoana teneniny eo akaikinao aza mangataka fotoana moa aza mangataka fotoana zany fa zany teny anareo amin'ny andro farany zao zay manana an'Andriamanitra miavaka tena miavaka zay manana an'Andriamanitra jereo ny zavatra miseho amin'izao naiza tsy na olona miliardera very fifaliana amin'izao niza olona hoe manana moyen amin'izao fa very fifaliana fiadanana tsy mahita fiadanana zany mijery ny directeur koa ampiasana fa tsy hitako hoe olona tsy manana fiadanana lonjolonjo be daholo zay hitanao rehetrarehetra dia ianao avy any miapporte an'le joie de gaga hoe fa ahoana ary zareo ane gaga na ny olona manodidina ane gaga tondra tomobile ianao dia avy ny orana anaty bouchon dia ianao mitsikitsiky ny olona rehetra mimonjomonjo daholo mandeha any amin'ny transport en commun ianao monjomonjo daholo ny olona rehetrarehetra ianao mitsikitsiky mandeha any amin'ny centre commercial ianao indraindray gaga be hoe fa manina reto olona reto mividy zavatra nefa ohatrany tsisy mitsiky zany ny zazakely ohatr'izao ihany mba hitanao falifaly fa ny olon-dehibe hitanao tena zany reto tsisy fifaliana ntsony satria efa manomboka mandeha any amin'ny fiafarana zao tontolo zao dia manomboka be koa ny oppression diabolika fa ianao manana ny fanahy masina tena mahazo fifaliana ianao tena renao mihitsy hoe tena renao mihitsy hoe miavaka ianao tena ça tu le sens tena renao mihitsy hoe miavaka ianao na ianao ry gaga hoe hoay na ianao ry gaga ndray Jesosy hoe mampalahelo le olona fa ahoana ary tena hitany hoe tianao omena an' Jesosy zany daholo le olona tena hoe fa bon malheureusement le olona tsy resy lahatra daholo fa ty anjaranao no mivavaka sy malahelo an'le olona
ho avy anie tsisy ratsy tsony imagine moa zany fiainana zany hoe tsisy faharatsiana tsony tena hoe miaina amin'ny fitiavana daholo tonga tena imagine moa zany le tantarany Isaia hoe isy lanitra sy tany vaovao hoe tena tsisy tsony ny tomany zany anie zavatra iainana io faharatsiana iny hoe tsy janona mandrakizay ny tsy janona mandrakizay tao ny asan'ny devoly efa voalaza ny fiafaran'ny devoly fandotsika mba tena hiaraka amin'Andriamanitra dia anao mety hiteny hoe fa maninona ary nanao devoly zany Andriamanitra iza nanao an'izay fanontaniana zay iza manana izay fanontaniana zay zao le izy talohany naharinan'ny olona dia nahary anjely Andriamanitra aloha dia tao amin'io arin'Andriamanitra io izay Andriamanitra anie tsara satria Andriamanitra jereo amin'ny Ezekely any jereo fa Andriamanitra izy tsy mametraka soa foana izy mametraka soa foana Andriamanitra nariny ny anjely dia Lucifera menika rady ambony be ataontsika mety hoe ministra zany fa Lucifera lasa tsiritra ny convoiti zay ohatrany teo Andriamanitra izy teo tompona dia zay nahatonga Lucifera nikomy lasa nitondra io fanonganam-panjakana io tany an-danitra nisy voalohany fa tsy teto tany diabolika anie ny fanonganana ny fikomiana ny atao hoe secte anie fikomiana jereo ny définition ny Bible amin'ny teny gasy hoe secte fikomiana jereo fa amin'ny teny frantsay atao hoe secte fa jereo ny version gasy fikomiana mikomy zay ny atao hoe secte fa ndraindratsika diso hoe le fivavahana rio ny secte le anasika diso be le interprétation le secte satria le olona antaniko hoe nareo secte hony secte zay fa inona ke nydika le secte azafady amin'ny teny gasy ka secte anaka fikomiana ny dika le izy ary ny secte voalohany Jesosy Kristy nataony fariseo hoe nareo secte ry Paul ny tenen'ny fivavahana tamin'izany hoe secte voalohany nefa zareo tsy nikomy fa zareo nitory an'i Jesosy Kristy fikomiana hitanareo anatina vondrona anankiray vao misy fikomiana fanoherana dia efa nisy zavatra tany an-danitra niseho io zavatra io dia izay no nahatonga le izy nikomy amin'izay Satana dia nanao ny ekipany izy dia Andriamanitra anie tian'ny Satana Andriamanitra anie tian'ny devoly tiany ny ariny voariny daholo ireny tiany dia tiany koa ianao fa eto aminao amin'izay manifestation ny puissance an'Andriamanitra sy ny devoly hoe ok ary andeha amboatra voary anankiray ao izy Andriamanitra tahaka dia namboariny dia tezitra jaloux Satana dia hoe ndraso io voarinao eo amin'izay ry tantenay fa tsy maintsy mihodina miaraka aminay io izay ny le tantara dia izay mihaino ny devoly dia miaraka aminazy izay miaraka amin'Andriamanitra dia miaraka amin'Andriamanitra izay ny tena hoe manana soa antsika no fitiavan'Andriamanitra zay satria Andriamanitra tena provo amin'ny devoly hoe misy foana ny olona tsy ikomy amiko misy ny olona anajana ampitiavana satria miaraka amin'Andriamanitra tsy forsena ianao makaty am-piangonana tsy forsena ianao mivavaka tsy forsena ianao misaotra fa renao ampitiavana hoe Jesosy Andriamanitra mendrika ianao fa ny devoly forsena manao pacte diabolika zany ane ka mafy tsy haiko ny hainao ny toroteny zokoraja nareo nisy fotoana izy nanao témoignage kely hoe talory zareo nanao resaka pacte diabolika sy ny rehetrarehetra hoe tsy mahazo mihinana an'ity mila tena hoe c'est dur fa miaraka amin'Andriamanitra liberté miaraka amin'Andriamanitra inona le liberté en Christ le fitiavan'Andriamanitra zay le nyteny amin'ny pasteur Lanza hoe fitiavan'Andriamanitra mianime anay c'est l'amour de Christ c'est l'amour de Dieu inona mahatonga le amour de Dieu resy lahatra ianao hoe ndry ny fijehan'Andriamanitra ihany na dia dadabe Iadama aza niodina mbola navotan'Andriamanitra ihany ny taranany dia tsika zany alleluia ndao tsika hitehaka mafy be alleluia nisy nahavy zavatra amen voaketo tsika tsy mitsara tsony amen voaketo tsika mandeha amin'ny fitiavana fa alohan'ny andehanana an'izay fataro Andriamanitra satria lasa manao lalàna raha ohatra ka hoe aza mitsara nefa ny anatinao te tsara fa rehefa fantatrao hoe tsy nitsaran'Andriamanitra ny ianao jereo le vehivavy Samaritana
le vehivavy janga raha anatin'ny lalàna raha anatin'ny bokin'ny Moïse dia tokony toroaham-bato izy namorona ny lalàna Moïse izy à l'époque Andriamanitra ihany namea izy tamin'ny Moïse fa manina rehefa tonga Jesosy Kristy niteny hoe za tsy manameloka azy oka izay mbola tsy nanota aminareo no hitora-bato azy voalohany manina tsy nikondane Jesosy satria izay mihitsy le grâce zay le fitiavan'Andriamanitra zay satria ny lalàna tsy manafaka atsika zany zay tena ko aza miverina amin'ny lalàna tsony reto minana ny zavatra rehetra matsiro ane aza miverina tsony amin'ny lalàna Moïse zany fa tsy manina ao na mbola misy zavatra tsy hoaninao ary tsy manina ihany fa Romains 14 ny teny hoe tsika tsy mifampitsara rehefa Jesosy no centre dia mety zay rehefa fitiavana ny centre atsika dia tsy mifampitsara tsika amen kapoiny eo akaikiny hoe andaontsika tsy hifampitsara tsony andaontsika hifankaty fotsiny tsotra zao tsisy hoe condition eny fa andao fotsiny tsika hifankaty tsotra zao zay nataony ihany nataony tsisy problème zany fa andao fotsiny tsika hisafidy andeha amin'ny fitiavana amen afaka mandroso groupe de louange vita ny prédication tsika amen andaontsika tehaka mafy be ho an'i Jesosy nisy nahazo zavatra nisy nahazo teny amen saotra Jesosy Kristy tera sy laza ianao voninahitra anao mandrakizay ndry andaontsika sady ny groupe de louange mipetraka amin'ny placeny eo dia andaontsika hivavaka andaontsika hifona raha sendra nisy fitsarana tany anatin'ny fotsika andao tonga dia havadika antsika vavaka zany andaontsika tonga dia hifona hoe Jesosy tena mifona zay raha nisy fitsarana nataonay tamin'ny hafa raha nisy jugement tsy nety Jesosy tsy mifanaraka amin'ny sitraponao dia hifonanay ary hongotanay zany Jesosy Kristy fa ankehitriny Jesosy Kristy tena hisafidy zay Jesosy tena andeha amin'ny fitiavanao tena andeha amin'ny fijerinao tena andeha amin'ny visionanao tena andeha amin'ny fomba fisainanao Jesosy Kristy satria izay tena mety Jesosy saotra Jesosy voninahitra anao mandrakizay dia raha sy laza anao Jesosy amen. Amen. Hiditra amin'ny programma manaraka tsika dia raha Jesosy tsika ny amin'ny teny ozy izy ny ten'Andriamanitra hoe toy ny voky tsoka sy tavy izay ozy izy mare ny teninao mandray ny teninao dia tena ohatr'izany mihitsy ny tsy hoe fahatsapana fa tena voky tsika ny eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny amin'ny teniny dia eo am-piandrasana ny mpanompon'Andriamanitra izay izara hitra amin'ny sainte seine tsika eo am-piandrasana ny mpanompon'Andriamanitra izay izara ny sainte seine dia anao anty-ity tsika hiaran-kalaza ny fahatsaran'Andriamanitra ankalaza ny fahatokian'Andriamanitra amen hiaraka hitsangantsika Mamafuyan famdrapuna ni tananao miazona ny fiainako ny maraina vao mifoa mandrapatoriko Jesosy iraiko ny atsarana Mamafuyan famdrapuna ni tananao miazona ny fiainako ny maraina vao mifoa mandrapatoriko Jesosy iraiko ny atsarana irao amin'ny fonao manontolo hoe natoky ianao Jesosy teo amin'izay natoky anao teo amin'ny fiainako naseunao ay fa tsara loatra mianao isaky miainao Jesosy iraiko ny atsarana avereo ilaina ihany hoe natoky ianao teo amin'ny fiainako Jesosy natoky anao teo amin'ny fiainako imbetsaka no
naseho anao teo amin'ny fiainako fa tsara foana nasehonao ahy fa tsara loatra ianao isakiny miainao Jesosy io iraiky miatsaranao tiako ny feonao mitondray mamaky ny afo anaty alinazy akaiky ahy indrindranao fanatsofianao no raiko sy sakaizako Jesosy io iraiky miatsaranao natoky anao teo amin'ny fiainako nasehonao ahy fa tsara loatra ianao isakiny miainao Jesosy io iraiky miatsaranao avere ihany natoky anao teo amin'ny fiainako alleluia natoky anao teo amin'ny fiainako nasehonao ahy fa tsara loatra ianao isakiny miainao Jesosy io iraiky miatsaranao miazakazaka manotronay miatsaranao tompo miazakazaka manotronay miatsaranao tompo miandro piainako indro voiko anao anjaka manoto miazakazaka manotronay miatsaranao tompo miazakazaka manotronay miatsaranao tompo miazakazaka manotronay miatsaranao tompo miandro piainako indro voiko anao anjaka manoto miazakazaka manotronay miatsaranao tompo toky anao teo amin'ny fiainako nasehonao ahy fa tsara loatra ianao isakiny miainao Jesosy io iraiky miatsaranao tsara ianao Jesosy tena tsara marina ianao tiako ianao akipeo masonao dia saitsaino ny zavatra rehetra tsara nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao ninona zavatra lalovanao tadidio fa ny zavatra efa tsara be nataon'Andriamanitra anao aloha ndaotsika tsy anao ohatrany Adamaseva rehefa ninana an'ilay hazo rara dia nahita faharatsiana na dia tao anatin'ny fahatsarana ary andaontsika tena hisafidy androany hanokatra amin'ny masom-panantsika indray rehefa hinana ny tia mofo sy sotro ny rano Jesosy tia tena lasa miverina amin'ilay vision voalohany hoe zavatra tsara foana nitanao satria izao no tena Andriamanitra hoe ny zavatra rehetra dia miazakazaka mahasoa ho an'izay matahotra an'Andriamanitra ny zavatra rehetra zany dia mahasoa anao daholo rehefa miaraka amin'Andriamanitra ianao rehefa resy lahatra an'izay ianao rehefa hitanao ilay vision an'Andriamanitra dia mahita fahatsarana ianao nisy fotoana i Élisée niaraka tamin'ny mpanompony nododinina miaramila Sirianina mpanompony Élisée tsy nahita ny fahavalony no hitany fa Élisée nisy fotoana nyteny hoe raha hitanao izy
reo mpiaro atsika mbola lehibe lavitra no reo fahavalo hita maso reo dia nivava kely izay ho an'ny mpanompona dia nisokatra amin'ny masom-panahy ny mpanompony dia nahita an'ireo kalesy afo na nididina ny zareo ka indraindray tsika rehefa tapina ny vision tsika dia mahita an'ireo fahavalo ohatra ny hoe mahery fa rehefa misokatra amin'ny masom-panahinao dia mahita fahatsarana mahita ny fiarovan'Andriamanitra mahita ny viktoaranao ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manomboka androany inana tsika sy sotrotsika dia hivadika ny visionao tonongo izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ahita ny fijerin'i Jesosy sokafin'ny fanahy masina indray ny fomba fijerinao vaovao Jesosy malalo misaotra fa tonga ianao nanetry tena teto amin'ity tany ity tsy tena hoe avy amin'ny fonao no nahatongavanao fa tsy niterena ianao noho ny fitiavanao anay tena hoe ny anjelinao ny koa miaraka ny resaka teo ianao tsy mba namonjy azy fa zahay olombelona nefa na dia ny safidy aza anoda dia tonga ihany ianao namonjy anay ndry Jesosy tena opportunité izany Jesosy zay tsy ametra-panontaniana hoe fa nanino ohatr'izao raha nanao sy laha ny andro zany ny antany nefa ny zava-misy dia zao anio zao ny zava-misy dia kena itsotro zao amin'Andriamanitra anao satria ianao Andriamanitra marina ianao ary ny fitsaranao koa dia marina profon'izany ianao tena nanetry tena raha jerevanay ny fiainan'i Jesosy Kristy taiza nisy olona teraka tany an-tranon'ondry zany taiza nisy an'izany tena fanetretena totale zany tena tsy nampiseho ianao hoe ilay Andriamanitra angizabe fa tena ohatrany araka ny tena hoe tena tonga mba hanompo tena tonga marina ianao tena tomponao zay Jesosy tena hatramin'ny vatanao nanaiky ho kapohana mafy an'izany hoe tena fatsiana zany reto hoe tena nanaiky izy hijaly noho ny fitiavanao azy tena aza mieritreritra hoe ho an'ny olon-kafo izany famonjena zany fa teneno ianao hoe ho anahy zany tenena amin'ny tenanao ho anahy zany satria inona ny antony tsisy roa to anao mandrakizay tsisy olona anankiroa zany to anao to aho eto anio ny anjarako zao saison antsika zao dia andao tena sezisetsika zany opportunité zany famonjena zany satria tsy hiverina indroa tsony tsisy indroa oatra nahtsony hiverina dia izay mahasarobidy amin'Andriamanitra amintsika olona anankiray satria fifaliana ny any an-danitra izy raha misy fanahy anankiray olona anankiray mibebaka dia fifaliana satria sarobidy amin'Andriamanitra ianao tena sarobidy ianao satria tokana ianao ary tena sombonaina ianao fa mila mahatsapa sy resy lahatra an'izany ianao ny atsapanao an'izany dia noho nataony teo amin'io azy fijaliana io ka atsiaro an'izay tsika inana n'ity mofo ity tsika itsy hoe vita confirmation na vita fombafomba n'izao ianao vao mahazo mihinana ity fa rehefa tsapanao zany fitiavan'i Jesosy zany rehefa fitiavanao dia hoano zany tsy hoe nanota be ianao dia tokony tsy hinana an'ity ho amonjy ianao mihitsy ny natongavany eto amonjy atsika sy ianao mihitsy natonga anazy nikapohana fa tsy hoe masina vao mahazo mihinana an'ity noho tsika maloto mihitsy mihinana an'ity mba ho dioviny ny rano diso zany indraindray tsika mianatra teolojia be loatra dia lasa mivoana amin'ny fahamarinana fa ndao tsika dia raisitsika amin'ny fahatsorana fotsiny ny tenin'Andriamanitra Jesosy tonga ianao tsotro zao tsisy hoe nanery ianao fa tonga ianao nanetry tena nanaiky ianao ampijaliana tena niady ihany ianao toa niady ihany ianao nisy fotoana hoe esory amiko ity kapoaka mangidy ity nefa nanaiky ianao mafy zany alaim-baraka zany le Andriamanitra noho ny Andriamanitra nanaiky hitafy tsilo ny lohany dia izay ve tsy mba hizaka kely koa fa raha tsy ny hafa ndraindray zay raha tsy ny hafa dia tesendoatra ndraindray zay hitsakitsahana kely nefa ianao le Andriamanitra tompony zao rehetrarehetra zao nanaiky ny hitsakitsahana nanaiky rorana nanaiky ny felapelahana nanaiky ianao tsy namaly akory fa nangina ianao
tena tsy mba namaly mbola ozy izy ianao hoe mamelany hery fa tsy fatan'izay nataony ndraindray zay Jesosy hitsakitsahana kely dia tsy tatinay ndraindray izay misy mitsaratsara kely dia tsy tatinay Jesosy tena manomboka androany zay Jesosy raha hinana amin'ny mofo raha isotro ny ranao dia tena oka ny fanahinao amenao anay dia anao tahaka anao zay anaiky izay hitsakitsahana anaiky izay atao tsinitsinina satria ianao koa ny natao ohatr'izany andeha fanetretena tahaka anao zay Jesosy raiso ny mofo dia hoany dia mivavaha vavaha amin'ny Jesosy misaora amin'ny zavatra nataony misaora manomboko izao Jesosy misaotra fa noho ny diakapoko ao nafaka anay ninona koa aretina mahazo anareo amin'izao fotoana izao dia noho ny diakapoka an'i Jesosy noho ny finanana n'ity mofony ty alliance ty dia tononoko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny anasitrana ny vatanareo rehetrarehetra tsy ny vatanareo hita maso fa ny fanahy indrindrindra ny fondry indrindra ninona resaka rasinina na fahotany any anatin'ny fonao dia miongotra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manomboka androany saotra Jesosy ny amin'ity rahanao nalatsaka ao indray tena nalay panahy ianao ny ohatrany nalay panahy maro saotra Jesosy nanaika famonjena anay ho fanehoana fitiavanao anay saotra Jesosy raiso ny raha dia sotroy dia misaorany Jesosy saotra Jesosy ny amin'ny rahanao nalatsaka ao madio anay indray ny rahanao manadio anay isan'andro mamafa ny fahotana indray rehefa ho avy zay dia hovana tahaka ao zay Jesosy ankehitriny Jesosy saotra ny amin'ny zavatra rehetra ny amin'ny famonjena tena kasio ny fon'ny olona tsirairay Jesosy Kristy ankehitriny reto akonanao reto tena lalan'izany fitiavanao zany iona aminao fanay masina tena tsapan'izany anatin'ny folalina ny ato saotra Jesosy Kristy dia raha sy laza ho Jesosy Nyanzakazaka manotronay nyatsaranao tompo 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 Nanompiainako indrapoiko anao anjaka manoto Nyanzakazaka manotronay nyatsaranao tompo Tokanao teo amin'ny fiainako Naseonao ahy fa tsara loatra ianao Isaky ny miainao Jesosy iraiky ny atsaranao afaka miroso amin'ny fanatitra atsika afaka miroso amin'ny fanatitra atsika tsy maninona fa ny fonao nitadiavin'i Jesosy ny fonao nitadiavin'i Jesosy aza menatra mety tsy manana ianao tsy olana zany fa ny fonao sy ny fandraisanao amin'ny teny teo zay ny tena agréable eo anatrehan'Andriamanitra voaketotsika dia apiatra tsy tsara nizaniza andeha amin'ny fitiavana zay ny tena tsara indrindra anatrehan'i Jesosy saotra Jesosy tsy maninona saotra Jesosy saotra Jesosy ny amin'ny fanatitra saotra Jesosy ny amin'ny fony reto zanakao reto
tena ianao mahafantatra ny ompony tsirairay Jesosy ianao no hitantana sy hitayan'ny tsirairay Jesosy Kristy tsy voatery hoe fanatotra hita maso Jesosy fa ny fanatotra ara-panahy tena kasitrahanao koa Jesosy na ny fahatongavan'ireto zanakao rehetra Jesosy dia efa fanatitra zany na ny firan'ireto groupe de louange na ny tsirairay tonga eo Jesosy fanatitra masinao anao zany Jesosy zay tsy andeha mifombafomba hoe mahame vola na inona ny atao hoe fanatitra fa mifanatitra dia fo madio anatrehanao Jesosy misaotra Jesosy Kristy ny amin'ny olona tsirairay misaotra Jesosy Kristy ny amin'ny fanatitra taony tsirairay misaotra ny amin'ny teny izay niteneninao teo indray zay Jesosy Kristy voninahitra anao mandrakizay misaotra Jesosy amen. Alléluia. Nisy nazo zavatra ve androany? Alléluia. Ndry zao voaketotsika dia tsy mitsara n'iza n'iza mandeha amin'ny fitiavana tsy manao préjugement tsy anjarantsika zay ny tazomy androany dia ampiaro androany ny tsodrano avery foana tsodrano tena mahomby amin'ny fiainana dia ny fampiaranao ny tenin'Andriamanitra fa tsy hoe tsodrano omeny mpanompon'Andriamanitra ilaina zay tsara fa ny tena tsara ny fampiaranao ny tenin'Andriamanitra amen. Ampiaro ny tenin'Andriamanitra raha mivoaka eto tsika mampiatra ny tenin'Andriamanitra dia tena misy fiarovan'Andriamanitra mahagaga amin'ny fiainantsika fa raha mivoaka eto tsika le adinitsika ny zavatra rehetrarehetra dia lasa zava-poana le izy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy raiso ny tsodrantsika rehetrarehetra. Jesosy malalo sotra ny amin'ny teninao reny teny reny Jesosy teo ka ho fanahy sy fiainana amin'ny tsirairay raha mivoaka eto zay Jesosy Kristy dia tononiko fa naiza misy anay dia tena ho fahazavana zay fahazavana amin'ny fitiavana fahazavana tena ho hita ianao atao anatinay tsirairay avy isy impact amin'ny fiainanay naiza misy anay amin'ny fomba fiteninay amin'ny fomba fijerinay amin'ny fomba fiaininay amin'ny fomba rehetrarehetra Jesosy Kristy isy impact zay satria voaketo zay tsy tsara nizaniza tsony voaketo zay dia andeha amin'ny fitiavana ivoaketo zay Jesosy malala dia tena ho instrument eo ampelantananao tena instrument madio Jesosy malala tsisy petina tononiko zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra Jesosy fa nizaniza narary teto Jesosy dia omenao fanasitrana ninona Jesosy zay problème n'olona tonga eto Jesosy dia anao ny ameva olana Jesosy satria anana ny fomba fijerinao izy ny fijeriny dia mahita ny victoire izy eo anatin'io zavatra lalovan'io tononiko zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy a Nazareta misaotra Jesosy voninahitra anao mandrakizay dia rasy laza ho anao Jesosy amen. Quand il descend Sius alléluia tapitra ny cultatsika misy petite annonce fe Alléluia. Tatsika iaraka nofahofantanatsika anome voninahitra an'Andriamanitra rery ihany an'Andriamanitra rery ihany ny voninahitra tamin'ny amin'ny zavatra rehetrarehetra dia marana n'izao fotoana izao tsika amerina ny ity tsika ny
fotoana androany tapitra fa ny marche pour Jésus mitohy foana. Amen. Marche pour Jésus dans la vie quotidienne mitohy foana. Dia ao anatin'ity hiri ity dia ao anatin'izany marche pour Jésus zany dia hibanjina an Jesosy foantsika. Andeha amin'ny fitiavana foantsika. Andeha amin'ny finoana sy fanahy foantsika. Amen. Iaraka hitsangantsika marana fotoana. Alléluia. Sukwan atendrumbuicha wao avyaizamu famu tena manupini masukwan atendrumbuicha wao avyaizamu famu tena Tenene avaiza famu tenao. Famu tena ya vyaminao Vitaina ya vyaminao Padeseku ya vyaminao Pamutena ya vyaminao Vitaina ya vyaminao Padeseku ya vyaminao Satsany. Asitiktikely a. Alléluia. Manubini masukwan atendrumbuicha wao avyaizamu famu tena Manubini masukwan atendrumbuicha wao avyaizamu famu tena Vitaina ya vyaminao Padeseku ya vyaminao Famutena ya vyaminao Vitaina ya vyaminao Padeseku ya vyaminao Apertica para. Famutena ya vyaminao Vitaina ya vyaminao Padeseku ya vyaminao Alléluia. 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 Gloire à Dieu seul.